Manoloana ny vokatra tsara azon'i Madagasikara dia manao antsoavony amin'ny firaisankina sy ny fiarahamientana ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Tinoka Roberto. Nambarany fa hiatrika ny lalaon'ny isika amin'ny taona 2023, atambatra ny hery hoy izy dia ho azontsika ny fandresena. Tsy kisendrasendra no atongavana amin'izao sehatra ambony izao, fa misy ireo ezaka arainasa izay natao ka tsy ho ditsy hita izany rehetra izany. Etsakilany andray ny lalao nosy andiany fa raika amin'ny folo sika ny taona ho avy, amin'ny maha fitopany manana lehibe an'izany no ampivondronana ny hery, anehonany ny firaisan-tsaina, ny firaisam-po, ifampizarana ny traikefa ka hiteraka firaisankina hahitahan'izao tontolo izao ny alehibeny izany fihavanana malagasy izany. Tokilahy sy tokovavy, ny zotompo efa nadidy ny fikirizana atontosana andraiky, isatsa hatra sy hitafy fahendrena ny isika ho reharea ny firenena ka amolavola tanora vanona sy mendrika hamelomana ny afo ny fifankatiavana sy fiombonam-po ho reharea ny tanindrazana iombonana. Ho anareo tanora kosa, mailam-pisidina ny voron'andanitra ka tsy mba tafiotra, ho tanteraka soany ny fandaharana azy ka trahanay ray aman-dreny, ka hanakoako eran-tany ny lazan'i Madagasikara satria hoy ny teniny filoha Andry Rajoelina tamin'ny velirano fahatelo amby folo, manao hoe fa amin'ny alalan'ny fanatanjahantena no amerenantsika indray ny ambopom-pirenena. Ka eto zahay vonona anoana sy hoeo akaikinareo mandrakariva amin'ny ezaka rehetra sy ny fiomanana rehetra izay mbola hatao. Izay sendrary ny fampalalam-baovaontsika tamin'ny tsy hariva ity. Misaotra anao hatrany manaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté Etsepasapito miara-miasa amin'ny vaovao hatrany. Dia mametraka ny veloma mandra-piona indraiky.